Tompoko lahy sy tompoko vavy. Avelao ny olona hanana fahafahana haneho hevitra, le liberté d'expression an'ny olona zany. De io tsy misy hoe ah matahotra korontana ny vahoaka e, sasana atidoha ny vahoaka amin'ny resaka hoe sao de hanongam-panjakana raha vao manao hetsi-bahoaka e, tsia! Mihetsika ny olona, ohatran'ny zavatra mitranga any Etazonia amin'izao fotoana izao, isan'andro isan'andro, hatramin'izay nandraisan'i Donald Trump ny fahefana tany Etazonia, dia manao fihetsiketsehana foana ny olona isan'andro, fa tsy misy adihevitra mihitsy hoe hiongan'i Donald Trump. Dia izay ilay teneniko hoe ny soa sy ny lesona any ivelany tsara fianatra ho aty amintsika, omeo fahalalahana ny olona haneho hevitra. Le araka ny teneniko hoe le risque na explosion sociale na fipoahana ara-tsosialy dia tena réel amin'izao fotoana izao, azo tsapain-tanana raha io zavatra mitranga amin'ny fiakaran'ny vidin'ny entana io. Tsy ho zakan'ny vahoaka intsony izany taxi-be ana 500 miampy fiakarana vidin'ny solika dia miteraka inflation généralisée, ny vary ary efa 2000 eny an-tsena. Dia fanampin'izay nefa tsy mitady vahaolana ny fanjakana amin'ny resaka délestage, amin'ny resaka fahatapahan-drano, insécurité. Tsy resahana intsony izany. Marobe izany ny zavatra tena iainan'ilay vahoaka isan'andro isan'andro. Tena amin'izao tsika miteny izao angamba no azo lazaina hoe feno indrindra ny fepetra mety hiteraka an'izany explosion sociale. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.